Tsy mitsahatra manome fahafaham-po ny mpanjifany ny Orange Madagascar eny fa na amin'izao akatoky ny fidiran'ny mpianatra izao ary misy indray ny tolotra izay atolony ho an'ny mpanjifa arak'izany. Amin'izao vanim-potoana fikarakarana ny fidiran'ny mpianatra izao dia namoaka zava-baovao telobe izao ilay mpahandrara Orange Madagascar. Nampahafantarina ny mpanao gazety izy ireo io maraina io nandritra ny falandresaka nataon'andriamatoa Laurent Giraud talehan'ny varotra vaovao ao anivon'ity sy mpahandraraha ity tetsy masy ivo Orange tsy analakely. Araka ny nambaran'ity tompony anaikitry ity ary dia napetraka ho laharam-pamehana ny fampiroboroboana nisy fampiasana finday internet ary nisy fanamafisana ny fahalalana. Nampahafantarina nandritra ny fotoana ary nisy fivarotana eo amin'ny tsena finday sy mora de mora. Dia ny alkatel one touch pixi sy varotana sivarivozy dimy alina sy hiraetsy ariary tanjona ny hafa malagasy rehetra mampiasa finday avolenta hoy ny tompony andraikitra. Ny forfait mora indrindra eo amin'ny tsena ihany koa dia nampahafantarina nandritra ny fotoana fantatra nandritra ny fotoana ary fa 100 ariary monja dia mahavita miantso mandefa sms ary mampiasa internet. Nasongadina nandritra ny fotoana ihany koa ny fahazoana mijery wikipedia maimaipoana tsy mila mandoa vola ampiasa internet ho fanamafisana ny fahalalana ho andreo tanora.